fito tamin'ireo solombavam-bahoaka 410 voaroa nanao kolokolo teo anivon'ny antenimera-pirenena no tsy tonga namaly ny fampiantsoana izay nataony teo anivon'ny Biancora ny fanambarana nataony Italia General ny Bianco atrany tetsy Antaninarenina mitoy ny fandadidina raha ny nambarany eo zay tsika ary ny akony izay vaovao izay. Nisy le lazaina tany anatin'ny tambazotra hoe nisy lay vidéo dia samy efa nanaiky daholo moa rehetrarehetra rehefa aveo hoe tsy tamin'ny 2018 iny fa tany amin'ny 2016 nefa na izany efa kolokolo iny na 2018 na 2016 toka tena iomarina le zavatra nisy vao maritsika tsara le zavatra nisy tao anatin'iny dia le tamin'le 2018 zany io zany dia apikaroana zay 16 nefa mandroso ilay famotorana efa nisy tamin'ireo solombavam-bahoaka voakasika izay efa natsoina dia efa vita famotorana. Mbola misy kosa nefa no mbola tsy mamaly ny famotorana ny fiantsoana azy dia mbola ho amerina zany zay zany fiantsoana zany azo tierina avy na amin'ny herinandro amboroa mba ahafahana mahazo ilay fanadihadiana mikasika an'izareo. Tena marina mazy dia izay aloha dia mety hoe tsisy antony tokony andavana ny fiantsoana izay tonay satria raha tsy nanao tokoa reny olona reny dia tokony didiny mitondra fanazavana eo anatrehan'ny birao eo anatrehan'ny Bianco hoe zay tsy nanao fa zao ny fiarovan-tenanay fa tsy marina fa zay zany mba misy tombana ny sain'izy ireny mba amaly ny fiantsoana azy satria tokony anao an'izany izy amin'ny solombavam-bahoaka azy.